Radio. Tom Classy, Tom Vavi, Niftona, Nifan Palalambavo et Tom Niradio Anziva, Yinjumina Novetania, Jewaluatin, Mayerni Valjat, Stimerif City, Elvet, Ropiad, Navosura Chanarana, Yatka Nifana, Dinapanzakana, BEPC, Mirna Jambunu, Ranita, Chanaton, de Onivo, ni Ministère, Nifana, Biazan Pirenin, Mitsinzara, Niftura Panadinana, Rom Fitpulsi, Arrivo, Israel, Fan, Juan Arriva, Kusan, Ton Fivrbe, Angana, Nani Promarche, ni Anten Mira Pirenena, e ni Timbazaz. La safi famalina teo amin'ny ministry ny serasera sy ny kolontsaina ary ny sombam-bahoaka rosy izay tompony tobin-dalàna ny adihevitra fandaniana n'ilay tobin-dalàna momba ny mpanakanto teny amin'ny antenimiarandolona ny maraina teo. Ny fametrahana ny autorité administrative indépendante no niteraka ny adihevitra andinina izay manala ny omda eo ambany fiahinin'ny ministera ny serasera sy ny kolontsaina. Mentisika eto anatin'ny fampahalalam-baovao ihany koa fa olona zato no nampanatony zandary anaovana fanadihadiana momba ny olana amin'ny fananantany any Mampikony na dia efa misy aza ny didy fitsarana na mela azy ireo amboly amin'ny taniny. Soma fahatelopolo ny volana jona taona telo amby roapolo sy roa arivo anterina hatrany ny araba tompo klasy tongo vavy no manasanao ampanajana anaraka ny fampahalalam-baovao eto amin'ny radio Antsivo. Keny nany hatrany no miaraka nyfisika amin'ny lafiny ara-teknika ajatiana randria amin'nysaina fahalazaina ihany kosa no eto amin'ny fanolorana. Anomboantsika izany ary ny vaovaon'ny fanabeazana maherin'ny valonjato sy dimy arivo sy telo hetsy ireo ampiadina voasoratra anarana hiatrika ny fanadinam-panjakana BEPC amin'ny herinandro ambony io manomboka amin'ny alatsinainy avy zao raha nitatitra nataony italian'ny serasera eo anivon'ny ministera ny fanabeazany pirenena. Izy ireo izay mitsinjara amina ivitoeram-panadinana roa amin'ny fitopolo sy arivo ary ireo misafidy ny osikajobe no isan'ny maro anisa amin'ny akapobeny zany eo anivon'ny ministera ny fanabeazany pirenena. Efa miparitaka eny amin'ireo faham-piadidiam-pampianarana avokoa ny lazadina ary no hamafisina ny fanaraha-maso amin'ny fivoahan'ny lazadiny mialoha izay hita miparitaka sy mivoy eny amin'ny tambazotra tserasera amin'izao fotoana. Arahantsika toy izao ny fanazavana entin'ny atalen'ny tserasera eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena momba izay. Raha anisan'ny mpiadana manerana ny nosy zany amin'izao a 305,836 ny inscrit dia ny 17 amin'ireo zany a le mila fanomanana manokana mba hahafahana misitraka ny zaona zany hoe ireo zany le azotsika lazaina hoe le miavaka amin'ny ankizy mahazatra. E raha ny salanisa koa ny intsikaritra zany tamin'ity fa ny safidy ny sokajobe no betsaka kokoa satria nisy teo amin'ny 5,000,000,000 raha sanatria misy mieritreritra ny anao ny tentative na fraude na manao fraude a dia andray andraikitra mifandraika amin'izany a satria tsy adinintsika fa misy ny lalàna manan-kery a misy ny didim-pitondrana mamaritra ireo sazy a ampiarina amin'ireo izy manao adisoana mialohana mandritra ny fanadinam-panjakana. Dia ny ankoatran'izay a ireo izay milaza fa hoe manana sujet a any aminy efa manambara ny ministera fanabeazam-pirenena fa raha ny fipetrahany raisina rehetrarehetra hatramin'ny ankehitriny a dia tsy misy izay fitina sujet a tsy misy izay sujet mandehandeha izay ka raha misy zany milaza manana an'izay indrindra fa any mitambanjotra serasera dia misandika izy zay ka dia mampitandrina ny ministera fanabeazam-pirenena zany a fa mandray andraikitra izahay a amin'izay tranga mety izy a sy fanakorotanana sain'ny mpianatra sain'ny mpanala fanadinana sy ny sain'ny ray aman-dreny amin'izay resaka hoe lazaina fa misy ny fuitina sujet izay. Tsy misy olana ihany koa ny fandaminana ny fandoavana ny tamin'karaman'ireo mpampianatra hanatanteraka ny fanadinana toy tamin'ny CEPE faranteo hoiatrany ny fanampanazavana raha ntsika toy izao.
Resaka vacation, iny moa izany araka ny efa nilazain'ny ministra fanabeazam-pirenena foana, efa nitsofoka tamin'ny LFI, efa nanomboka tamin'ny efa tamin'ity taona ity ny vola iomanana ho amin'ny fanadinana. Raha ny hatramin'izay araka ilay efa nilazain'ny ministera fanabeazam-pirenena hatramin'izay dia tsy miezaka izany ministera nandamina an'izay trosana izy efa hamatoana an'izay dia efa azo lazaina hoe efa voaefa ny efa voaefa daholo an'ilay izy. Raha sendraka misy ny fahatarana mety procédure ny mahatarana azy fa ny toe-bola izany efa misy ilay izy efa natokana ho an'izay. Araka ilay nambarako teo ny amin'ny LFI efa ao koa ny amin'ity taona telo amby roapolo sy roa arivo ity dikan'izay tsy misy atahorana izany ny resaka fandoavana ny vacation. Ny angatana fotsiny izany ho an'ireo mpisehatra rehetrarehetra amin'ny fanadinana mba arahana tsara ny toromarika rehetrarehetra ao anatiny mba tsy ho hisy diso satria raha vao misy diso ilay izy dia lavi ny any amin'ny an-danatohatra maro dia manjary lasa rejete ilay izy moa araka ilay terme filazantsika an'azy satria misy fahadisoana kely avy ao anatiny ao amin'ny maha olombelona moa izany izay. Dia izay izany ny angatahana satria matetika izany izay natonga ny fahatarana an'izy izany ho an'ny sasany teo. Fa amin'ny akapobeny raha mahita ianareo any amin'ny faritra rehetrarehetra efa misy regle daholo efa voaefa daholo ny vacation. Mahazo matoky izany ny mpisehatra rehetrarehetra fa tsy tokony hisy olana ny resaka vacation amin'ity taona ity ho an'ny BEPC indrindra moa fa ny CEP lasa teo ihany koa. Fa vitsy kosa ireo mpiadina no misafidy ny sokajy be raha ny etsy amin'ny CEG avaradoha misa iampolo sy efajato ireo kandida hiadina ny fanadinana BEPC amin'ity taona ity raha ny eny amin'ny CEG avaradoha tsy misy afa-tsy kandida efatra nefa no nisafidy izay sokajy be izay. Anisan'ny tsara moa ny tapafana ho an'ny BEPC tamin'ny taondasa raha ho an'ny CEG avaradoha satria tafiakatra hatrany amin'ny araika amby sivifolo isanjato izany raha nambara ny talen'ny CEG avaradoha Ramatoa Ramiantarivelo Lovasoa arantsika toy izao. Voalohany indrindra aloha dia ny fahatongavan'ny solombavam-bahoaka eto aminay dia efa fanomezana lehibe satria mitondra hery ho an'ireo zanaka zandrina ireo sady izy raha teo nitondra traikefa fifampizarana nomeny an'ireo mpiadinareo dia manampy azy ireo ny fitaovana nomeny ireny fitaovana ny famantaranandro sy ny fitaovam-pianarana anatanterahan'ny fanadinana. Ny mpiadina eto mitambatra amin'ny privé dia eo amin'ny 460 mpiadina. Ny option ny eto izany centre d'écrit fotsiny fa mitambatra amin'ny lycée Nansana izay dia ny feuille de copie rehetra ny copie amin'ny mpiadina aterineny isaky ny demi-journée ho tsarainy eny amin'ny lycée Nansana satria izany amin'nyefa BEPC toy izao dia satelita Nansana fiantsonanay fa izay koa nefa manana satelita ihany koa any amin'ny EPP dia akamana daholo kopira dia miaraka amin'ny mpitandro filaminana manatitra anazy ery Nansana. Mpianatry ny CEG avara mpiadina eto 460 fa ny mpianatra iny manokana eto dia 126 tamin'ny taona lasa aloha dia tena tsara dia tsara ny tapahafana izay nitazona ny laharana voalohany eraky ny Antananarivo renivohitra raika amin'ny sivifolo isanjato ny tapafana tamin'ny taona lasa. Ny option B vitsy dia vitsy satria efa apresiana izy dia miditra efatra fotsiny ny option B eto aminay fa ny ambiny dia option A daholo manao anglais. Ny antony voalohany aloha ny fitaizana an'ilay mpianatra tsy ny fiarahana amin'zareo hatramin'ny izy vao miditra mianatra hoe sixième mahatonga eto aminay dia efa hoe ny anglais dia tsy afaka misaraka mihitsy fa rehefa tonga ny amin'ny klasy rehetra antsika dia tadiavina foana dia efa nitaizaina izy dia manao anglais daholo ny akamaroany izany.
Arakizany dia nanolotra fampitaovana ho fiomanana amin'ny fiatrehana izay fanadinana BBC amin'ny alatsinainy ho avy izao izay ho an'ireo mpianatra tetsy amin'ny Suezy Avarado sy tetsy amin'ny Suezy Tanimena ny solombavam-bahoaka any aho miaraka amin'ny fikambanana ny Iraina izay fikambanana mpanatanteraka fanohanana ireo mpianatra hiatrika izay fanadinana izay isataona moa hatramin'izay dia ireo mpianatra hiatrika ny fanadinana sepoe no notoanany fikambanana ny Iraina sy ny solombavam-bahoaka any aho fa nojerena manokana kosa tamin'ny titona ity ireo mpiadina hiatrika izay fanadinana BPC izay araka ny nambarany solombavam-bahoaka any aho arahantsika toy izao. Voasambany tamin'ny tontontsino nijerevana ny CEG anakiroa eto amin'ny boribory tany fahatelo. Entiko hoe ny EPP foana no nijerevana hatramin'izay nefa ny mila tosika avokoa ny mpianatra rehetra misehatra ao anatin'izay fanadinana izay. Dia tamin'ny tontontsino izany natomboka ny fijerenandreo classe de 3e amin'ny CEG anakiroa eto amin'ny boribory tany fahatelo. Ny esika moa dia mitovy ihany satria fanosehanan'izy ireo tosika izany ilay izy hiatrika ny fanajinana, izany hoe misy fitaovam-pianarana izany nomena azy ireo hiatrehana ny fanajinana BEPC. Dia anatin'izany misy ny famantaranora izay nomena azy ireo, misy ny trousse, misy fitaovam-pianarana. Dia eo ihany koa tahaka any amin'ny EPP ihany dia misy ho an'ireo dimy voalohany mahazony notes tsara indrindra izany isaky ny CEG dia mahazo kit scolaire maimaim-poana idirana amin'ny classe de seconde izany. Dia ao anatin'izany ihany koa ireo dimy voalohany ireo izany hoe folo izany ny isany au total dia mahazo tablette maimaim-poana hiatrehan'ny zareo izany izay ane lycée izay. Dia mifanampin'izay ihany koa dia hiaraka aminay miaraka amin'ny ankizy ny EPP andeha hiala sasatra hivoaka ny Antananarivo ihany koa izy. Fa la fomba vao hafa kosa olona zato no nampanantsoany zandary anaovana fanadidiana hamomba ny olana amin'ny fananantany tany Mampikony na dia efa nisy aza moa ny didim-pitsarana mamela azy ireo amboly amin'ny taniny dia mbola iarany antsojay ireo tantsaha ireo. Misy ny disadisa momba ny tany any amin'ny distrika Mampikony eo amin'ny roaponina mpamboly sy ny orinasa Sokota namboly ny mponina ary efa vokatra ny vary ankehitriny. Nisy moa ireo azatra naka ny voly nataon'ny mponina ka ny apanga ireo mponina ho nangalatra ny vary. Iarahantsika ny olona miresaka ny zava-misy any an-toerana fa na dia dia ny namana Obina Andrianina Barjona. Ny zavatra mitranga aty Mampikony izany dia fiantsoana anay mpamboly izay nahazo bidy dia horahonana kosamborona atao an-tsety ao amin'ny brigady Mampikony ordre ny commandant de compagnie pour BC. Ny ao anaty convocation androany efa inona lefana iny asa dimy amby efapolo zany fa izahay zany le voahantso rehetra rehetra zato mahery le ao anatin'le listan zareo fa iny zany androany izahay lohany dia torina fa mampirisika olo manao faniritsirana ny Sokota de mandrava ny varin'zareo de manao herifetra amin'zareo mandrava ny fananandreo zay zany mampirisika an'izay polimere Clement le tombo zay zany ny pliandreo anay lohany. Faharoa mbola voatory ihany koa zahay fa anatin'ny mangalatra vary miaraka amin'ny olo andehan'olo vitsivitsy ohatra za zao ny torina olona dimy miaraka amiko tany Papamena nakany vary za moa tetinyzany dia any Papamena olo Papamena tsy mifariny mitory anaka raha le vary izahay fikolony namboly n'le vary mangataka tany torinanay amin'izany satria ny taona 2022 efa nravainalaindreo ny varinay rehefa voasampatao aponja ny namanay sivy amin'ny telopolo efa zatra maka ny vary izany zareo dia napilitra dahalo taty indray anao fandrahonana anay hanakana anay mamboly amin'ny tany io fa hiaro ny tany io zareo fa tsy mahatoky ny fanjakana zany hoy izy sy hangalan'ireo vary reo nefa votoanay. De fandravaranay fangalananay amin'ny tany io zany ny tena zava-dehibe tian'zareo atao izay ihany namboly azy. Ny didy avy any amin'ny supreme no nafahanay namboly miverina
izay zany zavatra anisany mahagaga satria ny vanitany no nilaza par de maso ny sinisie ny sokota ary nahazo ireo ny sine ny taratasy io hatratsy ary nidina tatsy amin'ny fokotany misa zay nafafatatra ny taratasy io nefa mbola misy any fane nanakaramana dalo ihany koa hanandroba ny mponina harany fitantarana ireo ananatry maso ny zavanseho nanao fitoriana ihany koa ny mponina vokatra izany asaingy fotoana fohy dia efa navoditra ireo dalo raha ntsika ny fitantarana ny zavanseho fitantarana pelatagnany mahazo mambola amin'ny tany ndrayny odida ilzandary matao any fiatisanandro zany hoe misy janiva représentant Fatouz. Et il y a des gens qui ont été mis en train de se faire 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 en atawan chef ni tashkenzera arab dai kuma na meta ka fitrina ko zan zahari ni tashkenle dahal tamne tamne tut mun dal tamne zan sakramat de temil ben kwali zan we refanu pata atri yaka ka zan ni par le zena kulnai zan fa wa tishan yernando nga bara zan ni tashan ni fat de nangala dahal zan re we sama yan de ni par nam penai e tate kan fukul mukle dahal natolotra zandary moa izy iny de tena igny antony aloha fa afaka adiny efa tsy tonga de niverina teo an-tanànay andre koa le dahalo nagnodaodaka izay zany manao ankehitrin'izay aby zany zahay io a zay zany zavatra satao mampokona am'izao nanomboka tamin'ny omaly izy io ny mitory zany de alaindreo zany le fokon'olo le olona fambolindreo regny zany iny zany ampitirindre olona anakiray na olo telo efatra e ataondreo ohatran'izay zany de le solotegnan'izay zany hoe zaniva zany no asesinle fitriny miantso ny tompony andraikitra ionevin'ny sifa na nisehatra iombona no an'ny fananantany satria misy didy miatra amin'ny raharaha any amin'ny distrikany mampikony mampimetra-panontaniana hoy ny sifa ny ataon'ireo tompony andraikim-panjakana manoloana izay adidy mpitsarana izay andriamatoa Erika Rabarson mpandrindra nasionaly ny sifa no miresaka momba izay ny zavatra nisy nefany a dia niverina nambolina ao apartir amin'ny mois de décembre rehefa nahazo retractation zay midika fa retracte le didy taloha hoe tsy mahazo mamboly de nahaverina namboly zareo a eo amin'ny tany ny terrain colonial terrain titre tamin'ny colon lasa ifandrotehana io zany ary efa namboly teo a ho génération efa mifandimbo no namboly teo de ny zavatra tiana atongavana de hoe manahitsa ny fitondram-panjakana zay hoe aiza ny toerana misy ny tatsana ny sehitra mbonina ao amin'ny fananantany a de ny tatsana namorona azy ary miady ho an'ny tatsaha ho aizy ireo olonaeo fa nisy heritony ireo tsy nanana zavatra amin'ny volena aiza ihany zany mba nangataka izay fandaminana tsisy mandray fandaminana nahazo didim-pitsarana ireo olona ireo iverina ary any aminareo any ny ordonnance na retractation nomeny cour supreme ahafahandrareo miverina mamboly dia zao tratra ny ato izay zao alazaina fa nangalatra volo zareo nefa misy ny didipitsa ary ny signifiena ny autorité compétente au niveau district makasika ny ordonnance io nisy fotoana koa ireo olona nisy dahalo talohany dahalo fa tratra ny fokon'olona le dahalo dia ny babiko hoe nisy naniraka izay ireo le olona manenjika amin'izao fotoana ihany no naniraka araka ny tenenin'zareo ireo nefa ny any dahalo tena nandroba tsisy migadrana ray tsisy voororoy reto olona namboly zay nahazo retractation de tratra n'izao zavatra antotray zao zany ka tianay mampafantatra anay anao manjery ny zava-misy ary fantatra efa mieno ny fitondram-panjakana nefa hatramin'izao de tsisy fahola anoizantsika ny fampahalalam-baovao lasa fifamaliana teo amin'ny ministry ny serasera sy ny kolontsaina ary ny asombam-bahoaka rosy ilay zay tompony atolo-dalàna ny adhevitra fandaniana ny ilay atolo-dalàna momba ny mpanakanto teny amin'ny anteny miran-dolona tamin'nyity androany ity ny fametrahana ny autorité administrative indépendante no niteraka adhevitra andinina izay manala ny omda
eo ambany fiahinan'ny ministera ny serasera sy ny kolontsaina tsy mifanaraka amin'ny lalam-pandrenana ny fametrahana an'izay autorité administrative indépendante izay hoy ny ministry ny serasera sy ny kolontsaina nandritra ny adefitra nandaniana ny tolo-dalàna momba ny mpanakanto teny amin'ny antenimerandolona efa nolavina nandritra ny filekevitry ny governemanta ny momba izany tsy mametraka olana amin'ny fanesorana ny omda eo ambany fiahinan'ny ministera nefa izy ireo saingy mila manaraka ny lalàna ary antsika toy izao ny ampahany tamin'ny fanazavana ny adihevitra nandraisan'ny ministry ny serasera sy ny kolontsaina Ramatoa Lalatiana Rakotondrazafy teo amin'ny fandraisam-peony Aingomalala Natalia. Lasio ny ministère isantokony amin'ny sehatra sectoriel izay misy azy. Nous avons un rôle de régulation. Tsy anjarana personne privée na personnalité privée zany no manao régulation sain tsy mapety no hoe omena ny artista ny fitantanana ny zon'pamorona satria tsy afaka raha ny lalàna antsika manan-kery eto amin'ny firenena artista manao rôle na régulation fa tsy maintsy mijanona amin'ny fanjakana izay rôle de régulation izay logika ny entin'ny zareo manko dia hoe aleo zahay samy artista ihany a no mitantana ny zon'pamorona tsy olana izay raha ho anatina société d'auteur. Ninay izany sosikevitra raha mety dia hoe andaontsika hanangana société d'auteur amin'izay malalaka tsara amin'izay tsy misy olana mihitsy ny fitantana ny artista samy artista ny kasikan'izay zon'pamorona izay fa raha mbola autorité administrative indépendante rafitra mbola hiankana amin'ny fanjakana zany dia tsy ho afaka tantanana artista samy artista. Permettez-moi d'attirer votre attention à Zafatendjinja tout quoi amin'ny décision nous la zaina fanapakevitra rehetra raisin'ny conseil de gouvernement dia atao compte rendu makany amin'ny président Savko tao anatin'ny conseil de gouvernement tamin'andinika ny observation nandinika ny CPLIT izay proposition de loi ity izay nanao observation dia mazava be fa à l'unanimité ny tsipaka n'io endrin'io ny gouvernement natao tatitra tany amin'ny président izay tsy misy remarque ny teny anay mihitsy avy any amin'ny présidence hoe efa nekeny filohan'ny repoblika io ka aza tsipahanareo fa nytoromarika azonay aza dia hoe alefaso any amin'ny antenimierampirenena izay fanamariana nataonareo gouvernementa izay a manazava ny position commune un gouvernement, ça n'est tous les membres du gouvernement, mais qu'est-ce qu'il y a eu la fuzavadja yo? Railena tout côté raisne ou a dit d'un jema tout floua, ni manoul tcham nareo an observation an gouvernement yo, raha ny tokony izy moa tsy zahay ny tokony manao an'izany fanjara ny antenimierampirenena fa raha sendra tsy ho ampelatananareo ilay izy a dia veriko fa ilaina ny ahitanareo an'izany observation avy amin'ny gouvernement izany a. Nametraka fanontaniana ny olona remonala ny amin'ny tokony any zavana bebe kokoa momba ny lalàna tokony omena ny olona ihany koa ny tatitra momba ny sinankatoavan'ny gouvernement an'izay fametrahana ny autorité administrativa indépendante izay ary antsika izao ny fanekevitra nandritra an'izay fandraisam-pitenenany ny olona remonala izay. Lazy ianao raha matoa ministra fa misy observation nataon'ny gouvernement zay milaza angamba ho iaho sady ataoko mazisokilona nomena mitsipaka na manitsy ity proposition de loi ity fahotana mafaty ve ny aza ho anay senateuran'izay mba hahafahanay mandanjalanja ny fanapaha-kevitra feny fahendrena konty Madagasikara ity miampy zany ny element hahafahanay mandray fanapaha-kevitra marina fa efa nanapaka ny namana tany amin'ny antenimierampirenena nandany fotoana ireo namana tao amin'ny kômisiona matoa nefa izy mandalo atao anatina fivoriana hitambarambe tahaka izao dia mino aho fa tsy voatana mahafaty ny mahazo an'izany element zany hahafahana mampitombo ireo petra-kevitra hahafahantsika mandray fanapaha-kevitra. Ny fanontaniana faharoa dia ho petrako aminao honorable Larosy, naveriperiny ramatoa ministra teo fa makatoa izy sady makatelona an'ilay proposition de loi tsy mitsipaka mihitsy izy ho izy fa ireo ampahany vitsivitsy no ohatra ny manahirakirana azy
anisany voalazany teo dia sintonikevitrany dia ny hoe maninona raha société d'auteur no atsangatsika. Inona ny fahotana mafaty rahalahy honorable raha io no atao? Inona ny olana raha hitsy ny fanaraka amin'io? Ary ny fanontaniana farany tompoko dia ilay fanamariana ny mendra matoa ministra hoe tiana hidirana lalindalina kokoa na ny forma na ny fond ireo zavatra telo ireo, monsieur le président, mba sy napandry ny heritreritra no ny fametrahany ty vahoaka malagasy ty. Fa ny raza kosa moa ny olona andre manjary Jean André fa mbola atokony afanganana ny fandaniana ny lalàna satria mbola betsaka ny asa miandry. Izy izay nangataka ny andraisana fanapa-kevitra aingana nandritra izany arantsika toy izao ny fanehoan-keviny. Lazo ianao raha matoa ministra fa misy fanontanianao no manohy fa tsy mamaly ny resaka nataondra matoa ministra teo. Izahay tsy te hiala amin'ny fanjakana. Tsy tokony olana ny fananganana ny autorité io efa iarahana tamin'ny filoham-pirenena ny nandrafetana ny lalàna ho kosa ny solombam-bahoaka Rosy tompon'ny tolo-dalàna. Nambarany fa fanavaozana ny lalàna teo aloha izay tsy manaraka ny toetr'andro io tolo-dalàna io. Fanomezana fahaleovantena ny mpanakanto amin'ny fitantanana ny omta raha nivalitena nataon'ny solombam-bahoaka Rosy arantsika toy izao. Mamaly fanontanianao no manohy fa tsy mamaly ny resaka nataondra matoa ministra teo. Izahay tsy te hiala amin'ny fanjakana. Izahay te aleo tena fa eo ambany ny fitantana ny fanjakana. Ny antony dia tsotra, raha zavatra mitsangana ka tsy manana autorité mampihatra ny lalàna, tsy manana polisy, tsy manana gendarme, tsy manana olona atahoran'ny mpanao pirate ny tsy mpanara-dalàna ny rehetra dia tsy misy ilana azy. Na ny omda amin'izao fotoana izao azy sahirana rehefa mpiatra ny lalàna, rehefa tsy manana ny force miaraka aminy. Maveritra mandeha fa isan'ny concepteur ty lalàna ty ny filohan'ny republika ary isan'ny résultat ho anazy ny zavatra nataony asany io. Averiko foana izay na mahasorena ny sasany aza ny etreta hoe resaka politika tsy politika izy koa mpanakanto fantany zany. Izahay zany mametraka fa ny code de communication zay nanampianay izay député nanampianao ho raha matoa ministra. Code de communication ny arteky napetraka ao ny autorité administrative indépendante ka maninona mety dia rehefa tiano tsy ety ka izao hoe inconciliable ny position anay sy ny an'ny ministera satria matahotra ny ministera ho hoesoriny ao aminy ny fahefahana. Zay ny tsy ti hiataka aminareo ary zay mila fanjakana hiaro anay no sady mila ihany koa ny indépendance. Ny indépendance tsy ny artista ny tantana an'io fa ny ansasainy madeha ohatra izao mambra ao anatin'io autorité io ny rehetra dia izy no mifidy ny olona hitondra azy fa tsy hoe artista akory. Tsy zahay rosy tsisy ny naiko comptabilité manana ekipa zay efa manao an'izany miara-miasa amin'ny DLC miara-miasa amin'ny rehetra amin'izao fotoana izao ho apetraka eo. Fa zaho mbola mamerina aminareo sénateur rahalahisany, prenons le risque alao andeha raha tsy mety io tenenin'ny associena dia miverina tenintsika ihany fa hanao ping-pong mankany amin'ny assemblée nationale efa lanytany io manoeuvre dilatoire zany mba tsy hahatanteraka an'ilay izy. Izay mila résultat atoato no ny antony fantatrareo fa rehefa orina zay io dia amin'ny taona cinqlinclin ndraiky lalanty vao andeha. Ka mirassure anareo zay a, tsy hoe ny filohan'ny republika no hiditra fa misy anjarany fotsiny ao anatiny mbola ho avy ny detay amin'ny ny detay tsy atao anaty lalàna zany izy nanao izy izy nanao izy fa ny principe dia tsy misaraka manana ny autorité amin'ny fanjakana fa saingy mahaleo tena zany ny tadiavin'ny artiste teo dika zany tsy miady amin'ny fanjakana zay ary a ny pitsopitso ny madinika efa lany teny amin'ny assemblée ty rahalahy. Tokony hafanganana ny fandaniana ity lalàna ity satria mbola betsaka ny asa miandry ho ny olona andre manjary Jean André izay nangataka ny andraisana fanapa-kevitra aingana. Taorian'ny fandaniana isaky ny andininy amin'ilay tolo-dalàna moa dia nangataka ny anatanterahana ny fivoriana mikatotra ny ireo ny olona
aramanabita na recharge horinzay indray vao andraisana fanapakevitra ny tolodalana mbola mitoetra amin'izao orizao moa ny fivoriana izay mikatotra no ataony ny anivon'ny antenimerandoolona izay arantsika izao ny fanehokevitry ny loolona andray manjary Jean André momizay fanafainganana ny fandaniana ny lalàna momba ny mpanakanto eny amin'ny antenimerandoolona ity référence any amin'ny Jean Paul Sartre misy ny atao hoe les trois instances de l'acte volontaire à savoir la conception, la délibération et l'exécution. Pour critiquer ces différentes étapes, Jean-Paul Sartre dit ceci, je cite, « Quand je délibère, les jeux sont faits. » Mais ça va être aussi que le président m'a raconté, ça va être des pays en cours, m'a raconté, il y a les clôtures arrivent, il faut que tout le monde M. le président, les gars vont dire, « Bah, pas de chouette, il y a tout. » Ny any amin'ny antenimiera-pirenena kosa faly ajany aina dia androany izany no hanaovana ny lanonam-pamaranana ny fivoriana ara-potoana feno ny 50 andro nanaovana ny fivoriana ara-potoana amin'nyity androany fa 30 ny volana jona ity mialohan'ny famaranana dia azakazaka ny fandaharam-potoana sady zava-dehibe avokoa izany eo aloha ny fanaovana indray ny fivoriam-be azo ny rehetra atrehina amin'ny fanonganana ireo mpikambana telo ao anatin'ny braomaritra fa mialohan'izay dia fifidianana izay hosolotenany antenimiera-pirenena ao anatin'ilay rafitra momba ny fiarovana ny zon'olombelona HCCDDED izay izany no mandeha ao anaty fivoriam-be vidy izay dia misy karazana fankatoavana amina lalàna dia miditra amin'n'ity volavolana fanonganana ity misa 250 ireo mpikambana amin'ny braomaritra ny antenimiera-pirenena ka ny telo amin'izy ireo izany no hoe hosoloina hoesorina amin'ny toerany ny omaly hatry ny omaly dia efatra fa ny telo izany dia hosorina ny filohalefitra amin'ny faritanyny Fianarantsoa Brunel Razavatsihandrao fa ny filohalefitra amin'ny faritanyny Toliary Jean Jacques Rabeniriana dia ny kestera fahatelo Mamy Rabeniriana ny filohalefitra voalohany moa izany ny filohalefitra faritanyny Fianarantsoa Andriamatoa Brunel Razafitsihandrao fa dia eo amin'ny resaka tsy fankatiavana izany tsy fiarahana amin'ny fahefanam-panatanteraka no olana aminy ny amin'ny solombavahoaka Sanjaka Rabeniriana amin'ny Toliara kosa indray izay efa miaraka amin'Andriamatoa Siteny manao ny fampelezan-kevitra ary ny kestera fahatelo dia avy amin'ny toko Tima miaraka amin'Andriamatoa Ravalomanana marika ireo izany no esorina fa ao anatin'ny lista ihany koa nefa ny filoham-bomiera iray dia ny solombavam-bahoaka Mohamed Ahmad izay filohan'ny vomiera ny harenaky bonitany fantatra moa fa miaraka amin'ny miavatory ihany koa amin'Andriamatoa Siteny izy dia ireo izany no esorina ao anatin'ny latsabato izay atao latsabato miafina dia misy an'ilay nitsoina hoe vote par procuration izany hoe rehefa tsy tonga ny solombavam-bahoaka izany tsy afaka manatrika ny fivoriana dia afaka manendry solombavam-bahoaka ao anaty fivoriana izy misolotena azy amin'ny latsabato izay ny vote par procuration raika ambizato eo no isa ilaina mameno ny andro tokony izany ao anatin'ny fanatanterahana an'izay fankatoavana ny fanonganana ny mpikambana amin'ny braomaritra izay ny fanehokevitra moa dia tsy dia misy loatra ho an'ireo solombavam-bahoaka izay mankasitraka izany satria mikonokonona amin'izay isolo toerana izay hosolony vaovao izany izy reto ankehitriny ireo tsy mankasitraka ny fanaovana nyity fanonganana ity na ny tsy mankasitraka ny destitution izany no mba manaiky maneho hevitra amin'ny mpanao gazety ny filohalefitra ny antenimiera-pirenena faritanina Antananarivo ny Papasolo na Rasolonjatovo Honore tsy dia mankasitraka loatra tanan'izany fanonganana izany satria raha ny tokony ho izy dia ny braomaritra iray manontolo no miaraka miongana fa tsy misy amin'ny ampahany tahaka izao ny fanazavany mangotrangotraka atao amin'ny antenimiera-pirenena zany a amin'ny hoe fanonganana ny namana biromaritra zay eto izany dia samylaza fa sarotra ny anongoanana ny braomaritra na ny ampahany ray azy satria efa tsy mitovy hevitra loatra intsony
nandritra ny fotoana lavalava zany a ny moaronisa ato amin'ny antenimiera-pireneny sady raha ny fahalalako koa zany a dia tsy ao anatin'ny fitsipika ny fanongoanana biraomaharitra hapahana fa na miala takany tamin'ny 2014 na mijanona amin'izao biraomaharitra izao. Ny zavatra ilaina nefany amin'izao fotoana izao zany a dia ny filaminana iatrehana fifidianana izay tsy ho ela intsony dia giadina eto amin'ny firenentsika. Tsy tao anatin'ny fivoriana akory a no nanaovana amin'izay fanazavana izay satria amin'izao tolakandro izao no mandeha amin'ny resaka adhevitra amin'ny fanonganana fa fanehokevitra ny filoalevitry ny faritanina Antananarivo ny amin'ny antenimiera-pirenena Andriamatora Solonjatovo Honore amin'ny fanatontosana ny fifidianana ao anatin'ny fanoratana ny lisim-pifidianana isika ho andreo izay tsy mbola tafiditra amin'izao fotoana izao. Ny fanatontosana ny fifidianana dia tokony andro alahady no anaovana azy, izany hoe ny fifidianana filoham-pirenena io fanehokevitra. Mahakasika ny fandrafetana ny lisim-pifidianana izay izorantsika amin'ny volana novambra sy desambra efa nanao nametraka daty moa ny CENI zany a fa mbola tsy nisy ny validation any avany amin'ny gouvernement. Ny zavatra kendren'ny CENI zany dia ny hoe ny atratra any amin'ny 13 million any na latsaka kely ny mpifidy kanefany a raha za mandinika zany a raha ohatra ka hoe andavanandro zany hoe larobia lakamisy no anaovana ny fifidianana larobia ny premier toro lakamisy ny deuxième toro a dia ho vitsy ihany no mpifidy ka raha ny hevitro zany a dia mba hisy cohérence tsara zany a ny ezaka natao CENI sy ny tahan'ny mpifidy mba hitintsika hiakatra dia tokony ho andro alahady no anaovana ny fifidianana. Ny faharo vaovao hafa kosa manohana ny sehatra tsy miankina mba ahafahana mamorona asa no ataon'ny fitondram-panjakana hoy ny fanazavan'ny ministry ny fampiroboroboana ny haitao sy ny fanovana rakajy mirindra ny posta ary ny fifandraisan-davitra miteraka asa ho an'ny tanora sy ny tontolo iainana nomerika ny fotoana ka izay no antony anoanana ny salon gik andihany faharoa. Ireo orinasa mihitsy no mandray anjara mivantana amin'ny fanatonana andreo tanora mila izany fanazavan'ny ministra Taina Razafindramalo no arahantsika amin'ny fandraisam-peo ny obenandrianina barjona. Satria tietsika ity zany dia natao ho an'ny tanora amin'ny sehatry ny asa satria fantatrika zany izy ity zany dia faharoa izy ity natao a volana vitsivitsy lasa tamin'ny voalohany teo a nisy tsy azaky ny 3000 olona zany a no nanome nitady asa dia tao anatin'izany a nisy tsy azaky ny 300 mahery no nahazo asa tao aorianan'ilay salon ka fantatrisika fa dia ny fanohanana ataon'ny fitondram-panjakana dia manampy ary manosika ny inisiativa amin'ny sehatra tsy miankina zany amin'ny fitadiavana asa ho an'ireny tanorantsika satria fantatrisika fa mihoatra ny 50 isanjato ny tanora eto Madagasikara dia latsaky ny 20 taona ary mahatratratra amin'ny 50 isanjato ny malagasy dia latsaky ny 20 taona ka izay nanaovantsika nyity hetsika ity miaraka amin'ny orange androany mandritra ny roa andro misy orinasa eo amin'ny 30 eo zany amin'ny sehatra tsy miankina tonga eto misy asa koa ihany koa zany a ho proposen'zareo amin'ireny tanora ka izay nataontsika eto. Ilaina ny fanatsarana ny fahafahan'ny tanora miditra amin'ny sehatry ny asa eo aloha ny fanofanana momba ny haitao arakajy mirindra fa eo koa ny fampifandraisana azy ireo amina orinasa izay no tanjon'ny hetsika agika amin'n'ity androany ity andihan'ny faharoa Andriamatoa Frédéric Debord le général ny Orange Madagascar no mitondra fanazavana toy izao. Constat qu'il y a besoin d'améliorer l'employabilité des jeunes. Et ça passe par deux choses. Une formation digitale, et nous l'avons avec l'Orange Digital Center, et surtout la mise en relation entre les jeunes et les employeurs, ce qui est relativement difficile à effectuer pour les jeunes qui n'ont pas accès aux employeurs. Et c'est le but de ce salon, c'est de mettre en contact des entreprises qui recherchent
On estime à peu près à 30 000 emplois disponibles sur le bassin de Tana minimum, et les jeunes qui, eux, arrivent sur le marché du travail et veulent trouver. Donc, c'est la deuxième édition. On pensait en faire un par an, et à la demande de nos partenaires et des jeunes, on a fait un deuxième Zaha Geek. Le premier, c'était en janvier, celui-là est maintenant. Plus grand, plus ambitieux. On envisage d'avoir plus de 5 000 jeunes qui vont visiter. On espère avoir plus d'emplois à la fin. En fin janvier, on avait eu 150 jeunes qui étaient repartis. Etsy amin'ny Karasorano no anatontosana ny hetsika manomboka amin'ity androany ity salon Zagik andehan'ny faharoa hifantoka amin'ny tontolo numerika sy ny asa mifandraika manodidina izay. Hoentintsika mamarana ny vaovao atoandro izay tompoko lahy sy tompoko vavy mankasitraka antsika rehetra manaraka izany hatramin'ny farany.